Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Didy miafina. Tantara nosoratan'i Voahanginirina Francia. Novelomin'i Aina Soa, Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Iary ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Rindra, azafady kely hoe vetivety e! Ka maika be nge ary neny e! Sady efa tara koa ako! Resaka indray am-bava fotsiny re e! Ie, fa hoe ahoana izany e? Aza taraiky be rahariva fa ho avy eo nge hoy ny haingo e! An? Ka inona moa izany no idirako amin'izany? Eo ianao sy Ando hiresaka amiko! Aha, ianao ty koa dia masiaka mihitsy ka! Marina mihitsy izany lazain'i Mamy izany. Elah anie no tena alehany aty e! Ino a! Fa nga tsara noho i Haingo nga le any e! Samy manana ny tsarany io ry Neny a! Sady humm! Tsy tia karazam-behivavy ohatran'ny ry Haingo ireny aho ka! Jejo loatra, be rendrarendra, be karazan-dehilahy ifampiresahana koa dia tena humm! Tena tsy tiako loha e! Namany fotsiny letsy ireny a! Humm! Ka tsy mety amiko izy e! Ss! Ka fidio tsara raha izay hiditra eo mba hahay mifanaraka aminay e! Humm! Ary izay va lasa fa tsy. Ie, rahariva izany. Henjana akia izany ry Ando a! Miseho azy ho mafy hatoka mihitsy ny rindry iny. Ataoko mahita mihitsy iny. Humm! Ohatran'ny ho sarotra ihany ny handresy lahatra an'iny raha izao ny fandehany ry Neny a! Tsy taitra ndry e! Betsaka ny planina azo atao. Io ry Nasoa fa mbola mivarotra. Andraso ajanoko aloha ny fiara. Aa. Dia aleo hanatona azy. Manahoana ry Nasoa? Manahoana ramose? Inona indray no azoko atao anao? Ah, reo ambom-boankazo tsy lafonao retraretra ireo. Ary aza atao an'izany ramose izany moa ahy e! Fa angaha efa antitra be mihitsy ny fijerinao ahy e? Tsy hoe antitra akory ianao fa na izao ianao mihaja be izao aza ve tsy tokony mendrika anao ny atao ramose e? Ka ny asa kosa ange no manery ahy hiakanjo ohatran'izao e! Na za aza humm tsy dia te hiakanjo matetika ohatran'izao mihitsy izany e! Ary hono hoa, mba taiza tokoa moa no nahalalanao an'izany anarako izany e? Ny anao mantsy toa tsy tsaroako ko! Rindra ny anarako ka! Mety ho gaga ve ianao izao raha ilazako hoe mpamboly nareo fa tsy mpiantoka? Dia ohatra koa hoe ianao sy Rasoary reninao no miara-mipetraka fa ny rahavavinao rehetra lasa nanambady lavitra be daholo? Aa! Fa taiza daholo no nahalalanao an'izany rehetra rehetra izany? Dia fantatro koa hoe tsy mbola te hanambady ianao noho ny reninao irery? Fa mpitsongo dia sa mpahafantatra ny ho avy ianao e? Tsotra fotsiny izany ry Rinasoa a! Miezaka amin'ny mahalala ny momba anao rehetra aho satria tena tovovavy anisan'ny tena nahasarika ahy mihitsy ianao. Dia izay izaho mpamboly tambanivohitra ity ve ritra? Ny mihaja sy ny mihaingo ohatranao re no be dia be e! Rinasoa a! Tovovavy tsara sy meva ange ianao e! Diso aho ve nanao an'izany hozy izy ianao? Aa, tsy misy fahadisoanao izany ka. Fa ireto aloha ny voankazonao e! Aiza ny asiana azy? Hay e, andraso ary, ataovy eto. Dia ity ny volanao dia aleo fa hoentiko ireto izany e! Ataoko aleo atsy anaty fiara atsy mihitsy no mety ngamba. Misaotra betsaka anao aloha Rindra fa tsy lany foana anie ny voankazoko raha tsy misy anao mandany azy e. Ity ny famerim-bolanao. Aa, ok izao fa tazomo any aminao any iny fa tsy maninona ka. Sao dia tsy mety ka. Toa lasa mpanararaotra indray ako. Aa, tsy misy tsiny re fa ho eto any fa tsy Rinasoa koa izany e. Fa hono aky? Eny tompoko. Hay izy. Aza asiana an'izany hoe tompoko tompoko sy ramose izany intsony hoa. Zao, afaka mba miaraka misakafo amiko ve ndry izao? Dia any tohizana indray ny resadresaka. Eto mantsy tena be mpandalo be ko. Amin'ny manaraka angamba e. An? Eny ary e, tsy maninona fa manantena anao aho izany a. Dia veloma izany Rinasoa. Mandra-pihaona Rindra. Eny ary. Izany raha saika hiala teo mihitsy Rindra. Tsy te hahidika izy ao amin'ireny randrana tsy manendrika ireny aho ka. Sao dia ho faty sy voafitaka amin'ireny eo. Jay vao tonga ny an-dry ry Ando. Zao ve ianao ry Rindra vao mahalala tonga? Efa oviana ilay olona no miandry anao teto? Sao dia tsy mety kosa ary e? Ka tsy mazava ve ny efa nolazaiko anareo tany keo e? Hein? Iza kosa moa no mahalala sao dia mba niova hevitra elako? Hein! Hivadi-kevitra? Fantatro tsara rangahy ny ataoko a! Tsy tiako izy ary tsy mitsamboatra amin'izany mihitsy ny foko. Hum! Eny ary. Eto aty ary izay tianao izay ho jerena e! Ie! Ho avy aty mihitsy izy amin'ny fotoana maha-pety azy e! Fa izay fa lasa aloha ka! Eo nareo! Za andeha handeha haka aina aloha fa tsy. Ndao ary. Hum! Iny fa lasa. Araha ndry iny rahampitso an! Dia jereo hoe iza izay vehivaviny izay. Hum! Hum! Iny fa lasa. Ny bisikletako no anarahako azy dia aleo asiana an'ity capuchon be ity, dia satroka manarina endrika. Ka ahoana ny fijerinao azy ry Neny? Tena mety tsara izao retsy a! Tandremo ndry sao tazany an! Ss! Calme fotsiny rangaha a! Sady tiako ho hita be koa izany vehivavy izany hoe manahoana. Ka tsy ho mpiara-miasa aminy ao ihany ve izany e? Ary mandehana sao tsy tratran-dry iny ka! Eny ary e! Rahanary? Fa haninona ity ty ianao? Tsy bonjour, tsy salut ve ry Landy a? Ohatran'ireny mahita velo ireny ity ianao mahita anà. Aa, manahoana aloha ity ianao e? Ee, tsy ilaina izany e! Fa angaha moa ity ianao ity tsy hoe nipetraka tany Frantsa tany indray ka? Fa angaha raha tany dia tsy afaka miverina eto Dago intsony e? Hum? Efa eto aho izao. Eto aho izao mandritra ny fotoana voafetra ihany ka. Mba manina dia mba mandalo e! Mba hitsidika an'i Rindra kely koa aho. Asa hoe mba ohatry ny ahoana izay ilay dala any? Zao an! Tsy mampandroso anao aho. Faharoa an! Tsy mila anao handalo aty intsony koa. Ary farany, na hitany aza ianao an, tsy fantany akory. Orlandy a! Ka mandehana dia aza miverina intsony Ranary a! Orlandy a! Dry! Fa inona koa no nahazo an'iny teo? Adala? Hum! Tsy maintsy mandalo eto aho amin'ny manaraka, na tiany na tsy tiany. Reraka be aho izany. Tontolo andro aho vizaka taty fotsiny. Be vehivavy mifampitsikitsiky aminy fa ohatran'ny toa tsy misy hoe miaraka aminy mihitsy ilay iziko. Bonjour, bon appetit, izay no nalaza teo. Sady efa ora firavana koa izany ko. Hum! Iny fa nanainga, aleo indray arahana rangaha. Asa raha mbola ato izay Rinasoa izay. Tena mbola io kosa ka. Aa ary alao ajanona rangahy ny fiara aloha aa dia alao aleha eny. Hum! Io fa nijanona any an-dry. Hay hividy voankazo kay. Sh! Rinasoa? Neveriko hoe tsy hahatratra anao eto intsony aho a! Tena mbola eto aho ka. Mandany entana dia sady miandry ny fandalovanao. Dia ahoana? Hiaraka amin'izay tsika hisotro lasopy sa ahoana? Tsy hamelako kosa aloha ianao raha tsy mandeha androany a! Dia atao ahoana daholo ireto ambin'entana ireto ka? Entiko mody ho an'le anabaviko sy ho an'le mamako ireo izany ko! Fa izay tokony vidiny ihany no omenao a! Eny e, raha izay ary no tianao dia tsy maninona fa ataontsika an'izay izany e! Hum! Ary ohatran'ny mifankahazo resaka be ange ry zareo ireto izany e! Andraso hoe hanatonana akaikikaiky. Ary ndao ary e! Ao Mikara! Za tsy afaka mijanona hariva be Rindra a! Sy aza matahotra ianao fa tsy hijanona hariva izany tsika e! Hum! Ho aiza ary ireny? Dia sanatria ve dia iny tambanivohibavy kely iny no miaraka amin'i Rindra? Eny e, izy aloha tsy ratsy e! Fa tsy mivoatra. Aleo arahana ihany ka! Ie, tonga tsika fa ao, midina amin'izay. Midina ry Rinasoa a! Fa ato ve tsika no hiditra ry Rindra? Ie, fa maninona akia? Tena tsy mba hiditra ao aho Rindra ka! Hum, fa maninona kosa e? Tsy misy hanaikitra an-dry kosa ange ao e, midira moa fa inona ary ity e? Satria efa zatra eny amin'ny fisakafoanana tsotra sy ho an'ny sarambabem-bahoaka ako. Andao moa fa tsisy an'izany e! Sh! Toa naika tsy hiditra ikala tambanivohitra iny. Aleo arahana ihany loka. Aa! Ka fidio ary izay tian-dry amin'ireo e! Humm! Ampitovio amin'izay efa nikaomandinao koa re e! Hay, eny re, tsy maninona. Andraso a! Azafady ne e! Ie, mba atao an'ireto ny anay azafady a! Atao anankiroa. Misaotra ô! Ie, dia ahoana ry Nasoa? Ah, andao tohizana amin'izay ary ilay resakantsika tamin'iny e! Eny hoa, fa gaga be hoa za tamin'ny nahalalanao ny momba rehetra e! Dia ahoana? Tianao ho fantatra ve? Eny e, efa fotoana maharitra no nanontaniako an'ireo olona nifanakaiky taminao izany an'izay momba an'izay zavatra rehetra ireny e! Hay ve! Ary ny momba anao rindra mba manahoana? Mbola vao herintaona monja aho no maty ny dadako. Nigoka sy nifoka be hono izy dia voan'ny homamiadan'ny havokavoka e! Izay no nahafaty azy. Izany e! Mampalahelo. Dia na za aza ange tsy tena mbola mahatsiaro ny endriny e! Fa kosa misy sariny efa hitako ihany. I Landy no anaran'ny mamanay e! Dia tsy nanambady mihitsy izy fa nanalehibe anay teny foana. Mianadahy izay ny zanany. I Ando ny anaran'ny zokiko. Mihanta be tsy mbola manambady koa io zokiko io a! Izany e! Hum. Za indray Rindra, 26 taona aho izao, dia mpiasan'ny banky. Mbola mpitovo koa. Raha ny fari-piainana indray, eny e, azo lazaina hoe manana ihany izany izay e. Hum. Ary ho henoko eto amin'izay ny hamalian'ity kala zefy ity. Hum. Izay ary ilay efa nahiko. Odry, ary toa tsy mahateny ry fa maninona e? Ka zany ve rindra ho tia mahantra sy tambanivohitra ity ny havanao a? Hum! Marina mihitsy izany. Ka za ange no tia anao kosa sy hangataka anao ho vady fa tsy ry zareo kosa akia e! Sa hono ozy izy ndry? Eny e! Satria araka eto ihany nefa ny andro ity mandroso hariva rindra a! Sahady ve? Tsy aleo ve hangata-dalana aloha za? Ae, andao ary fa ho ateriko ianao e. Azafady e, ohatr'inona ny fitambaran'le anay? Hay ve ndry no efa ato e! Ary inona no tia atao? Fa inona ny vaovao tany e? Tantarao! Fa ahoana e? Ary ajanony aloha ity fanimbana entana ity ka! Mahasosotra be ny zavatra hitako tany e! Sady izay indray tena tsy nampoiziko mihitsy ry Neny a! Fa hoe ahoana retsy a! Mipetraha aloha ndry dia tantarao ka! Ka hitan'i Neny! Zay ny ndry. Ary toa alina be ianao Rindra a! Ie, miala tsiny tokoa aloha manakotaba anareo e. Tsy napetrakareo ao amin'ny toerany mantsy ny lakileko. Fa mbola taiza anefa ialahy e? Mbola niodikodina akia. Fa kay ve nareo mbola tsy matory daholo ato e? Fa taiza aloha ty ianao mody alina be ty e? Tsy tiako le fodiana alina be Rindra ka. Mama, lehilahy lehibe efa 26 taona ange za e! Efa tsy zazakely intsony! Fantatro izany e! Saingy mbola mipetraka ato amiko anie ianao sady tezaiko ato e! Eny e! Eny ary raha izay no tianao ho fantatra e! Hum, nanatitra an'le olon-tiako aho. Hum? Eny ho'a! Dia izao, ho entiko eo izy amin'ny lahady, ary mila ny fanampianareo sy Ando aho. Handray tsara azy sy hikarakara sakafo koa izany e! Hay kosa! Dia ho hitantsika eo izany amin'ny lahady. Fa tiako kosa aloha ny mampahafantatra anareo dieny izao fa tena tovovavy tsotra ange izy izay e! Tsy ohatran'ny haingo mihitsy. Lasa ve Rindra teo? Ie, iny vao lasa iny. Ary ho aiza ity ndry e? Andeha e! Ho hitan'i Neny eo ihany ny tohiny. Ka efa mba nisy zavatra neritreretiko anie ry Ando e! Hoe ahoana ry Neny? Aleo re tsy ho tonga eo hanaovantsika azy ohatran'ny kiala zaninina. Tsy hiala aiza rehefa avy eo e! Ho hitantsika eo mihitsy ny amin'izay e! Izay mihitsy retsy a! Fa aleo aloha handeha sao dia tsy tratrako rindra teo ka! Ary tsy nandalo teto izy a! Huh! Ikala Jeannine io fa mamoaka an'ireto voankazo lo ireto. Huh! Hay eo foana izany izy ity no maka an'ireny e! Maty antoko tena androany. Ho domiko hiparitaka any ireo voankazo tena lo ireo. Handray ity nataonao mademoiselle. Paritaka daholo ny entako, lasa any anaty tatatra. Enao no te hanoko entana ety amoron'ny arabe ety ko. Ary sao dia enao kosa no tsy nijery tsara ny lalana ombanao? Aty alavitra ny trottoir aza ange no misy anah e! Ka haninona ary e? Hanerika sa hanavandra? Ianao manana ny fahadisoana indray ve no hahavava ohatr'izany e? Tsy azafady raim-bava mba ataonao akory farafaharatsiny. Azafady hoy e! Tsy olona ohatranao izao mihitsy ny andeha hanaovako an'izany an! Ny hafahafa kokoa angamba. Ary mesora andehanako ry kala tambawax ity a! Andray! Tena lasa izy. Tsy nahoany akory ny entako very. Dia ahoana izany? Ny frais hodiako aza tsisy. Humm, tadidiko iny ka. Humm, tsy maintsy handeha hitady ny toeram-piasany indrindra aho hangataka frais hodiana ka. Dia ahoana anefa? Tena tsy sahy hanontany eto aho. Nefa izy toa tsy mba mivoaboaka eto akory. Humm, ndeha heverina ho eny an-tsena aho sao mba mandalo eny izy ka. Ary tsy mivarotra ary ve ry Nasoa androany? Nefa. Toa izy io maka vodirindrina io izany a! Andraso mihitsy aloha ajanona rangahy ny fiara a! Rinasoa, fa inona ity tapifinao eto ity? Tena niandry ny fandalovanao mihitsy aho Rindra a! Izany e? Tsy misy na frais hodiako aza. Sakafo aza ange mbola tsy niditra ny vavako e! Nisy nandona niparitaka teto ny entana, any an-tatatra any daholo. Odry, ko maninona ary no tsy tany am-piasako ndry no nandeha e? Na hoe niantso tamin'le laharana nomeko an-dry iny? Ka za tsy te hanakotaba anao Rindra a! Raha azoko tsara ange izany dia tsy nanolo le olona e! Na fialan-tsiny kely aza tsy mba nataony kory. Loza koa izany. Tsy mba nampianarina fahalalam-pomba angamba ireny. Tena mba olona tsy vanona koa izany ka! Aa! Fa andao aloha hisakafo izany e! Dia hosoloiko ny vidin'ny entanao fa aza matahotra. Ary atsy ho atsy a! Ho mpividy indray ianao fa tsy ho mpivarotra intsony. Azonao izany? Izany e! Fa ohatry ny hoe matahotra an'ilay reninao aho Rindra a! Sao tsy ho tiany ako? Humm! Tsy misy atahoranao an'izany ry Rinasoa a! Malalaka be ange ny tanànanay ao e! Afaka manorina trano manokana ho antsika isika. Aa! Ary andao fa zalaozanao valaketraka fotsiny eo ka! Ndao amin'izay! Efa tsy andriko ery ity andro androany ity a! Aiza ary Rinasoa? Hay iny fa tamy kosa kay ka! Manahoana Rindra? Manahoana akia? Efa ela angaha ianao no teto? Mbola nisafidy akanjo betsaka mantsy aho e! Asa raha mety izao ko! Maneva anao daholo kosa ny akanjonao Rinasoa a! Ary ndao, ao miakara amin'izay e! Ndao ary e! Hum, fa zao Rinasoa a! Tadidio tsara fa za no hanambady anao sy tia anao fa tsy ny reniko akory na hoe ny anabaviko. Azonao izany e? Eny e, hiezaka aho Rindra satria tiako ianao. Marina akia izany e. Ie, tonga tsika. Ao, mandrosoa ndry. Mandrosoa fa ato misy anay e. Humm, malalaka be tokoa izany a! Nareo telo mianaka irery ve no mipetraka ato? Dimy miaraka aminao sy ny reninao ry Nasoa a! Ie, andraso. Neny a! Neny ô! Oh! Tonga ny vahiny e! Manahoana tompoko ô? Salama tsara? Ie. Izao no aty aminay Rinasoa. Za no landy reny indrindra e! Asa raha efa nolazainy anao ihany ny momba anay e? Faly mahafantatra anao aho. Ie, efa niresahany ahy ka. Rinasoa ny anarako. Hay e! Tsara izany. Fa inona kosa no mba ataonao ary? Izahay mpamboly dia mivarotra ny vokatra. Hay avy any ambanivohitra izany ianao? Ie. Izany ve hahay ny fanao eto Antananarivo retsy? Humm, tsy dia ambanivohitra lavitra ka. Somary mandeha tongotra kely rehefa tafaleo Imerintsiatosika. Raha ny hoe tsy mahay ny fanao eto indray haiko ihany ka. Saika aty foana anie izahay isan'andro e. Hay kosa! Ary i Ando nankaiza? Variana manao sakafo ao ambony ao re izy a! Hay. Andraso kely mihitsy aloha antsoiko aloha ka. Andraso antsoiko mihitsy. Ary ndry variana ato nefa efa tonga ange ny vahiny e! Zany? Andraso fa hidina ary e! Ie. Manahoana? Salama tsara. Izy no iza ry Rindra? I Ando aloha no anarako e, zokin'ny vavy aho. Ie. Ary mifankahalala angaha nareo roa e? Toa ohatry ny hoe tafatsangana mihitsy mantsy Rinasoa nahita anao ko. Rinasoa ny anarako. Ary aloha andrasako tsara dia henoiko tsara ny teniny aloha. Aa, olona mitovy ngamba ka. Dia ahoana ny aminareo reto izany e? Ahoana ahoana moa fa dia hikarakara ny taratasy aho dia hiroso amin'ny raharaha zaiko. Sao dia maika be loatra kosa ary izany e! Tsy aleo ve aloha mba mifampijery toetra e? Ka efa voadiniko nandritra ny fotoana maharitra ange izany ry Neny e! Ataovy ary raha izay no tapa-kevitrao ko! Ary ianao ve Rinasoa efa vonona hiroso amin'izany a? Eny tompoko. Hay e! Any indray ity fijerin'izy mianakahy e! Hum! Tena ho ratsy raha izao ka! Tsy diso fijery akory aho fa ity mihitsy ilay nandona ny entako. Humm! Ary aleo hiroso hisakafo amin'izay aloha tsika fa noana ka. Misy azoko hanampiana anao ve? Aza maika ndry e! Tsara kindry indray ary izany amin'ny manaraka. Ie. Tsy aleo ve hitsidika ny efitrano amin'izay tsika sy ianao? Ka tsy aleo aloha handamina an'ireto vilia ireto? Avelao ataonay fa mbola ho be ny sisa e! Hum! Vao manomboka hozy kaina zay, fantatro tsara fa tadidiny an! Otri. Ary toa ohatran'ny hoe tsy miteny firy sy lasa nieritreritra be izany hoa ianao ry Rinasoa a! Fa ahoana? Nisy zavatra tsy azonazonao angaha teo? Tsy izany fa ohatry ny hafahafa be ilay reninao sy anabavinao ko! Ka izao voalohany izao fotsiny ry zareo no manao an'izany e! Rehefa zatra an'zareo ianao dia mandeha ho azy ihany izany. Fa zao e, aza mijery an'izany ry fa za tena tia an-dry kosa jerena e! Marina izany Rindra a! Hahita an'iza mihoatra anao moa za e! Matokia ianao Rindra fa ezaka a! Za iahay, mba tiako ery ny miheno an'izany mantsy Mila mivezivezy aty ianao i Rinasoa a! Fa ho karakaraina ny taratasy hisoratantsika. Alohan'izay dia hodinihana miaraka amin'i Neny koa izany ny mahakasika ny resaka vodiondry. Eny e, vonona hifanampy aminao aho. Hum. Fa tsy alao resahana ny reninao aloha izany rehetrarehetra izany e. Ie, marina tokoa izany. Ndao ary e! Dia ohatran'izay ry Neny sy Ando a! Mba atoroy azy eo aloha izay tokony ho atao e! Mahakasika ny izay tokony ho atao rehetra izany rahampitso. Aza matahotra elah lesy ry Rindra a! Fa hangata-dalana aloha ngamba za e! Neninay koa mantsy tsy dia salama loatra. Ndao ary ka! Hum! Ho avy eo izany kala Jeanine androany ry Neny? Avelao re tsy ho avy eo hisantatra afobe a! Sa ahoana ozy ndry? Izany mihitsy ka! Zay ary Nendry! Mandehana omeo azy ny fiarahabana e! Manahoana i Ando? Inona Nendry? Rindra mantsy tsy ato a! Ka tsy rindra anie akory ny alehako eto e! Le resaka nifanaovantsika omaly iny. Zao a! Aleo ataoko mazava tsara mihitsy. Raha za sy ny reniko a! Tsy mila an-dry izany. Ary ihany koa anie efa misy vehivavy sahaza an'i Rindra tsara mihitsy e! Ianao no te hitonatonana aty eo. Inona re tsy izao ry Ando a! Hay ve ikala kely ity e! Raha izay indray aloha an, tsy afaka sady tsy manam-potoana mihitsy hanaovana an'izany e! Midemerdiava ndry any! Ary mesora fa hanidy vavahady aho ka! Ry lanitra ô! Izany nataon'izy mianaka. Raha mba nisy nandaharana mihitsy. Ka nanahoana ry Neny ny fikarakaranareo teto a? Sa tsy tonga ve i Rinasoa? Teo izy ka, avy nisakafo aza izy vao nandeko. Efa natoroko azy daholo ny zavatra tokony hataony re a! Ka sao dia mba zavatra tsy hainy koa ary le izy? Mahay abidia nga moa izy iny? Andray kosa zany fanambaniana ho azy ry Ando a! Olona nianatra ange iny e! Sady hendry no tsotra no mahalala fomba koa! Hum! Zany a! Ie! Aleo aloha handeha mihitsy aloha fa tsy rehefa avy eo. Tena tsy mantan-damba mihitsy ry Rindra amin'iny kala ratsy iny ka. Hany ka lasa ambanin-javatra mihitsy ange tsika hanaovany azy e! Izay mihitsy ko. Ty eto Rinasoa mandamina entana eto an-tsena. Rinasoa, ka manahoana ny zavatra nataonao androany? Lazain'i Nefy efa natorony anao daholo hono ny birao tokony ho alehanao? A? Ie! Maninona tsara? Otri, toa gaga ianao. Fa angaha tsy marina izany e? Hatramin'ny vola hivezivezenao aza hono ny. Eny e! Efa napetrako tany amin'i Neny daholo ange izany e! Tsy efa voarainao? Miala tsiny aho Rindra a! Fa ahoana? Rahampitso vitaiko fa aza matahotra ianao. Mbola naka vidin'entana tany amin'olona aho. Kay ve e! Ao fa tsy maninona ary izany e! Fa andao ary aloha handeha amin'izay aloha tsika e! Tafiditra daholo izany izay ny taratasy Rindra a! Ie, miandry izany sisa isika ko. Ka nareo telo mianaka no hividy akanjo mariazy sa ahoana? Tsy aleo ve tsika seno ihany e! Hum! Zany mihitsy ko! Sao hidiran-doza eo! Tena tsy namelany mihitsy Rindra marina! Mandinika mafy izy mianaka. Humm! Tsy maintsy miroso aho satria mifankatia izahay. Hita eo indray ny tohiny. Miomàna tsara tena ry kala Jeanine. Tsy ho tafapetra kely eto aloha raha hiteny e! Dry. Ary fa ahoana toa ohatran'ny samy mangina be daholo nge nareo rehetra e? Mandinika izay atao amin'izany aho letsy a! Hay ve e! Ka tsy misy fahasahiranana ange izany e! Efa nokaramaina daholo nge ny olona hanao ny raharaha rehetrarehetra e! Vita soamatsara ihany ny raharahanay, na dia tratran'ny fanilikilihana be aza ireo havako mavomavo. Hatreto aloha dia tsara imolotra fotsiny ny fifandraisana e! Angamba amin'ilay hoe rindram-bola eto? Nahazo congé iray volana mantsy izy, tapitra rahampitso sahady. Asa izay ho tohiny eto fa toa miferin'aina sahady aho izany. Mino aho ry Rinasoa fa efa mba zatra kely ianao izao a! Eny e, fa ho manirery aho. Tsy eo ianao, tsy eo Neny. Ka efa noteneniko kosa ange ianao hoe azo alaina mipetraka aty Neny e! Mbola handinika hono izy e! Hanampy azy mianaka aloha aho fa avelako ianao. Hitako tsara ange ireny ry Rinasoa e! Tsy ho avelan'ny reny hanao inon'inona eo izany ianao. Avia aloha nge aty e! Vita iny ny congé-ko Rinasoa a! Hiasa amin'izay aho. Dia mahaiza mifandamina amin'izy mianaka eo ndry a! Efa hitan-dry daholo ihany ireny toetran'ny sasantsasany ireny. Hiezaka araka izay vitako aho noho ianao Rindra a! Hum! Iny fa lasa Rindra ry Neny a! Aleo andeha fa maika hanomboka ny fety. Aleo amin'izay hidinako any. Za koa ho any ko! Hum! Mbola matory angaha ny patronne? Hatramin'izao? Mitsangàna miasa, tapitra hatreo koa ny vola tantely. Manomboka eto dia kala Jeanine tao an-tsaina. Efa mitsangana mihitsy aho izao ry Neny a! Neny hono. Madame Landy, fa tsy mila anao minenoneno izany aho, tsy tiako vintana aho. Haingàna mivoaka tao. Andraso kely re hametaka akanjo aho e! Ela be izany fa eto amin'ireny e! Ataovy daholo ny asa rehetra ato, fandaminana ny trano, ny fanadiovana hatramin'ny fikarakarana ny sakafo, ny sasa lamba tsy adino. Sady aa ho ampidiko koa raivo mpanasa lamba raha tonga eo, dia ingahy ralay mpanondraka sy mpanao zaridaina. Ie! Efa nahazo kala Janine hoeko. Atombohy e! Tandremo tonga any am-pototsofin'ny rindry izao fa dia asa fotsiny angamba a! Mandeha any ry Metsena fa za aloha hamolaka soavaly vao retsy a! Eny ry Neny a! Henjana be iny omaly iny a! Tena saika tsy naharay tena aho. Lasa indray iny Rindra. Hanomboka indray izany ny lalao? Ohatran'ny nahatazana an'i Rindra nivimbina entana be aho omaly hariva. Aiza no napetrany ilay izy? Hay ity kay. Humm. Handray kosa akia. Sao dia mba tsy mety izao fanakorontanana ny entana izao e. Inona tsara hoe? Tranonay anie ato sao dia adinonao mpiasa io e. Tsy nialanao ariary ireo. Nitavana fotsiny ianao izay tsy sahazin'izany akory. Tokony ho any haingo izao tony nefa sh. Ka zany tiany fa tsy haingonareo ary ko. Mamalia ndre mandeha eo a! Hay kiraro, robe, jean, body lafo vidy be daholo izany a! Huh! Miala tsiny aho fa alaiko ze mbola tsy ananako rehetra ato. Dia inona no holazaiko an'i Rindra? Tsy haiko e! Tandremo fotsiny ny mampiady anay mianakavy ato ty a! Tena mbola tsy za-draharaha mihitsy kala kely ity ka! Vita daholo ve ny asa ry kala? Eny madama. Amin'ny 3:30 ry Ando a! Efa hody izay Rindra. Hano haingana io hanina atoandro io e! Ela fidona be manao raharaha. Tadidio tsara fa ohatran'izay foana ny fanao azy a! Misaotra anao fa tsy te hihinana intsony aho. Huh! Hanina tsy mihetsika ihany izany e! Ary soloy ny akanjon-dry ireny sao dia gaga amin'izao paozy izao Rindra a! Miala any ny andriko ry Ando a! Ie, ka nanahoana ny tato izay? Hay tonga ny zanako. Aa! Otri, ary fa nankaiza ry Nasoa no tsy manampy anareo mianaka ato e? Taonareo irery no toa ohatran'ny mikononkonona ny raharaha rehetrarehetra ato? Maka ainao re izy e! Hay! Miadana kosa izany ko! Izay aloha dia marina e! Tonga indray ianao ry Ando a! Ianao sy ity antanao ity! Raha ho an'ny tsy mahafantatra aloha dia mety tena hein! Hampifamototra antsika mihitsy e! Inona koa ary ny raharahian'lah an'izany e! Hum! Miesora aloha hijereko an'ny vadiko izay aloha fa tena sady efa malahelo azy aho izany. Tandremo tsara ihany ny fihetsiky ndry ry Ando a, fa mety hanimba zavatra maro zany. Miadana kosa ianao ry Rinasoa anaovan'izy mianaka azy ko! Tsy aleo mba manao zavatra na dia kely aza? Raha mba fantatrao mantsy Rindra ny mahazo ahy ato a. Otri. Ary toa tsy miteny ianao fa maninona e? Ka tsy hitako izay lazaina aminao ko. Za ange efa niteny taminao hoe rehefa mahay mifandray tsara amin zareo hoa ianao dia tsara fanahy ihany zareo e! Asaivo entiny mivoaka mba otriny hoe mba mandehandeha kely raha otriny hoe tsy afak'andro ndry e! Midina amin'izay ry zareo fa vita ny sakafo a! Ho avy ry Neny a! Sao miteniteny foana eo. Oay, adinoko ny ranom-boankazo marina. Ary hitsangana ho aiza i Rinasoa? Andeha haka an'izany ka! Humm, petraha hangalako azy akia a! Na izany na tsy izany kosa aza ampanaovy raharaha ihany Rinasoa a! Ho zatra tsikelikely izy amin'izay mantsy. Marina aloha izay e! Tsy vanona. Mpiatsara velatsihy tena isany. Raha tsy natahotra aho, lazaiko an'i Rindra ihany. Za koa nge afaka manampy anareo rehefa mba malalaka kely iny e! Tsy anjaran'lah lesy izany ry Rindra a! Vehivavy mameno trano ireto koa ve dia elah no hanao an'izany? Tena omaly tsy miova ity raharaha fanompoana ato ity. Ho faty ato ihany aho raha ohatr'izao ka. Ary toa maka ahy ny kala Jeannine fa ahoana? Andray! Vizaka aho. Esory eo an-tsaina kely izany vizana izany a! Mitsangàna teo! Toa tsy mba misy fo mitempo mihitsy nareo zany ry reto a! Tsy zahay izany ry anona a! Iza no andrasana anao an'ireo? Mitsangàna fa sao dia ho raisiko amin'ny volon-dohany ity eo ity a! Avelao akia Anto fa marary a! Ka haingana e! Ry kaky o! Katsaka anaty lapoaly io ry kala a! Izay tsy mahataty mipitsika. Ary omeo aty ireo vola nomeny indrindra ireo andehananay hanao bazary, sady ity tsy mendrika omena vola izany. Dia inona no ho lazaiko azy e? Dia lazao hoe nomeko an-dreniko any ambanivohitra hoe fa marary izy. Sao dia tsy mety kosa re izany a! Vao haingana indrindra no nanome vola azy. Avohay ny vola ry anona a! Tsisy irarahianay an'izany eo! Tandremo fotsiny ny firesaka any a! Ty ary e! Aiza? Hanome ihany ka be fihetsiketsehana eo ty. Ndao retsy a! Mitady tsy ho tantiko intsony izy izany ka. Na dia tiako sy mamiko aza Rindra. Izaho koa hafahafa izany, reraka loatra angamba. Niverina sahady ve sa nisy adino? Manahoana ianao tompoko? Salama tsara fa misaotra e! Saika mba hitady kely amin'i Madame Landy aho a! Oh, vao lasa nivoaka mihitsy ry zareo ramose e! Izany ve? Misy hafatra angaha? Ka ary hono aho e! Ary Rindra ve ao? Lasa niasa koa izy, hariva vao tonga eto. Humm, misy zava-dehibe ilako azy mantsy, nefa. F'angaha tsy hitanao ny toeram-piasany e? Ka ny olana anie tsy tadidiko Rindra e! An? Ahoana tsara hoe ramose, olona tadiavinao ve dia tsy fantatrao? Tena tsy tadidiko marina e! Fa afaka mandroso ve ary aloha e? Tena miala tsiny indrindra re fa tsy azoko atao ny mampandroso anao e. Aa aa tsy manome tsiny anao aho ny amin'izany ka. Mba gaga ihany aho hoe nampiditra mpiasa an-trano ireny olona ireny. Olon-doza tsy mahatoky olona ange ireny e. Tsy mpiasa akory aho fa vadiny indrindra e. An? Latsaka ambany lavitra noho ny mpiasa. Rinasoa ny anarako. Ahoana? Azafady fa tena tsy fantatro. Tsisy fadinao izany tompoko. Hay, za indray Nary. Namana tsy mifankafoy hatramin'ny fahazazana izay sy ny rainy Rindra. Efa ela no nahitako farany an'i Rindra. Tena tsy tsaroako e! Mila azy maika aho ka sao dia diso aoriana ny fihaonanay. Angaha tsy afaka miverina amin'ny manaraka ianao? Ka za nge mandalo ny eto Madagasikara e! Aleo angata-dalana aloha e! Fa raha mety aza lazaina azy ireo aloha ny fandalovako teto e! Zay fa mandra-pihaona! Andray, tsy tazako akory ny famantaranandro, tena efa ho avy daholo izao ireny an! Tena tonga ny lohany indrindra tsika ry Neny a! Za efa niteny tamin-driko, variana tany. Ary vao tonga koa nga nareo izany? Izao vao tonga hita ny lazaoko. Ie, ary Rinasoa nga tsy nandeha niaraka taminareo e? Tsy mety nandeha re izy e! Kamokamo hono izy hoe. Tena zay fa tonga. Oadray ty paozinao Rinasoa! Toa misavoritaka be fa ahoana? Ka mbola nanao raharaha be dia be aho dia tsy nahasola akanjo e! Ka afaka manao tablier kosa ange ianao fa tsy voatery hoe ohatran'izao kosa e! Eny re e! Andeha handro aho dia hisolo akanjo. Zao ahay fa le akanjo vaovao vao novidiako ho anao zany maninona no tsy hanaovana mihitsy e? Humm tsy tiany hono ireny fa tsy tiany mihitsy ny manao an'ireny zany dia omeny anah daholo e! An? Zany ko! Fa ahoana zany ry Rinatsoa a? Tokony mba niteny tamiko ianao. Tokony niteny tamiko mihitsy ianao izay vao nanome an'izany an'i Ando. Lafo be nge nividianako an'ireny e! Miala tsiny re Rindra a! Dia tena azafady an! Na dia tsy mahazatra anao aza ilay fomba fitafy dia tiako ihany ianao mba hiezaka hanao an'ireny na izany aza ka! Ando a! Avia ampio kely aloha retsy hanao an'ireto a! Ho avy ry Neny a! Ary sao dia tokony ho any koa ry Rinasoa e! Aa, mangala aina tsara aloha e! Hay! Rinasoa, tena nahatsapa zavatra niova be taminao mihitsy aho. Tena tsy ohatry ny hoe nahitako anao voalohany mihitsy ianao. Fa inona mahazo anao e? Toa ohatry ny hoe vizana sy ohatry ny hoe maina be foana izany. Aza afenina raha ohatra ka misy zavatra hafahafa. Fa angaha tsika tsy mba afaka miala eto e? Mitokantrano. Fa ahoana? Misy zavatra tsy azoazonao angaha? Te hitokana ako. Ka tsy misy hevitra izany kia. Trano be ity kosa ve dia izy mianaka irery no avela ato hozy izy ndry? Tsy misy hevitra inona ry Rindra a! Hay ve neny tato e! Dia te hitokana trano nge hono izy e! Ka inona no olana e? Afaka mifindra trano nareo? Hum, tena tsy foiko eto ry neny a! Teto dada. Dia ho ariako aiza koa ny tanàna e? Za ange ny lehilahy eto e! Ee, afaka manangana trano hafa nareo raha ohatra ka malaina ny fangaro ny vadinao e! Ary hono hoa, ary raha nareo sy Ando no manangana maninona kosa aloha e? Fa adala ve ianao e? Fa ahoana e? Aleo samy ho eto daholo ka! Za vadiny masi-mandidy, i Ando vavimatoa? Na zanany lahy aza ianao an! Foano ao an-tsainao izany. Azafady re nanafintohina anao ny teniko e! Hum! Mampime ahy ty kala Jeannine ty! Manonofy angamba. Maraina indray ity ny andro, lasa rindra. Hanomboka indray ny fiainana afobe. Iny aloha. Indray? Fa nahoana kosa no ataonao ohatr'izany? Mbola sahan'ity kala donendriny ity ihany ve ny manontany hoe. Fa mitady inona e? Mitady hampiady fianakaviana an? Ery teo ry ty a! Zany no asa tery vozona, mbola he mafy aza. Io ny tablier ataovy arin'akanjo, tsy ilaina ny voroko tsay ry ty a! Andao re tsy handeha fa aza mandany andro amin'io eo a! Manahoana ianao Monsieur Nary? Salama ka! Andray! Toa mangana be ny tarehinao fa maninona? Nianjera aho. Aa tsy marina izany. Hein! Nikasihan-dRalandy tanana ianao a! Fantatro tsara ange Landy e! Fantatrao tsara kay e! Hum! Avelao any izany e! Te hahafantatra ny tohiny aho sao misy vahaolana ho anay. Aa! Ampidiro iray minitra mihitsy aho aloha. Midira vetivety ary e! Mipetraha. Andraso eo fa haka ny sary mariazinay aho hahalalanao ny endrik'i Rindra. Hum, eny ary e! Hum, izany ny sarinay sy Njato iray indrindra. Tena tsy mbola matiko lola aloha hatramin'izao ny fomba nahafaty an'i Larinjato a! Fanahaniana ny vonoana fa tsy misy andovana angamba? Ie, reto ary ilay sarinay e! Aiza? Aseho e! Reo. Hum, tena ndrainina findry ity! Vonona ny hihaino anao aho ramose Nary a! Eny ary e! Lava be ny tantara fa zao. Hitanao ity? Ie. Omeko anao ity vatakely ity. Ao daholo ny marina retraretra. Asehoy an'i Ndrindra raha sendra tsy mifankahita intsony izay. Izany ve? Aty aloha ny numéro any raiso e! Ka tandremo nareo roa amin'izy mianaka a! Maty ny vonoiny Njato Rainindrindra. A? Noararaotina fotsiny ny aretiny. Laingo rahavavin'i Ralandy iray tampo aminy aza sahany ny vonoana. Inona daholo izany? Za no marina e! Fa ataovy tsara afina aloha iny a! Rehefa tsy ao izy mianaka dia jereo miaraka fa ao daholo ny marina. Hay e! Ateriko aloha ity dia avoakako ianao. Eny ary e! Loza misy ianary a! Fa ahoana? Tonga izy mianaka. A? Inona no mbola alehanao aty ihany Ranary a? Sa marina mafy tsy hakako polisy ianao a? Sao dia ianao mpamono olona io no tokony hangalana polisy? A? Tandremo kely ity vavanao Ranary a! Sao dia vidiana lafo? E e e aninona ity tananao ity? Sa hamono hahafaty ahy koa fa vavolombelona manelingelina aho? An? Aleha ianao mandeha any e! Fahalalana avy amin'iza moa no nampidiran-dry an'iny tato e? Ka hoe hitady anareo hono izy. Dia inona daholo no resaka nifanaovanareo tato? Tsisy afa-tsy hoe mila an'i Rindra hono izy ko. Amin'ny manaraka an! Tsy mahazo mampidipiditra olona intsony ry! Eny ô! Zay! Eny tompoko. Ary miesora teo amin'ny lalako teo! Maharary ny lamosiko. Ary mitsangana ity eo! Vita daholo ve ny asa tato? Eny tompoko. Marary mafy ahy ny kiboko sy ny lamosiko, nianjera mafy aho teo. Ary iny ity mampitanondrika an'i Neny e! Mahamingana ny lalantsika re tsy ranara. Sahany koa ve dia hakivy e! Tsotra be izany, fa fa ho any izy dia izay. Dia inona izany no atao e? Manakarama jiolahy dia milamina izany ry Neny az! Hum! Fa ohatran'ny mety ihany ny elan-dry zareo ato an! Amin'izay milamina tsara tsika sa ahoana ozy ndry? Shh! Kala ratsy vitany io mila mipitika any fotsiny dia izay. Ary andao hiparitaka fa miala any indrindra retsy a! Odry! Ary inona ity mampitangolingolika anao ry Rinasoa a? Marary be ihany ny kiboko. Hein? Nianjera aho dia voadona mafy ny lamosiko. Ao hoe mitsangàna jereko! Ao! Oay ry Rinasoa! Tô, tô mandeha rà be ianao, manaraka ny ranjonao mihitsy ilay izy an! Fanina rindra a! Andraso mihitsy. Neny a! Iando! Avia vonjeo aloha fa tena maharary nge Rinasoa e! Haingana nareo! Saika vita ny amiko rindra. Hum ok zay moa e! Maka aina tsara aloha ndry. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe bevoka ange ndry e! Saingy indrisy fa lasa le zanatsika fa tsy tana akia. Azo tohizana any an-trano hono ny fitsaboana rindra hono dokotera a! Hay e! Sady ianao koa nge efa mila miasa amin'izay e! Maka an'ireo ordonnance ireo ianao dia. Le any amin'ny dokotera zany e! Zay aloha atao. Miangavy anao aho Rindra mba rehefa tsaratsara vao miasa ianao. I Neny sy Ando nge eo afaka manampy anao foana e! Aa milelaka ny faladianao aho. Andraso fa ho antsoiko ary aloha ny sefonay dia ho hitako eo e! Misaotra Rindra a! Lazao Neny any an-tanàna. Ao amboarina ny entana hodiana e! Sady leo aty koa an! Efa mba tsaratsara aho dia lasa indray Rindra. Satriko izy ho eto foana. Ary ho aiza ity ndry ry Ando? Hum? Ato anie ka tsy misy mpanao raharaha mihitsy e! Fohazy kala Jeannine e! Aleo ho faty any. Za ndeha hihaona amin-dry ngeda be sy ny tariny. Fa angaha efa niresahan-dry an-dry zareo ny kandra tao e? Tss! Tsika indray tsy ela amin'ny zavatra hay izany ry Neny a! Omany fotsiny ao ny vola dia milamina io! Aleo fa tairiko ao iny fa mandeha any re e! Fa mbola misy andrasana angaha? Mitsangàna teo! Madadiza raha tsy mahatsangana. Ary tena mirimorimo be nge ireto fiara vato aorianako ireto izany e! Ao Rageda, domy any anaty hatsana any rangaha! Andriamanitra ô! Tena hifoaka ahy mihitsy nge izy izany e! Ary faly endrika be ery keny ry izany fa ahoana? Vita ny afera! Efa mihaona any ankoatra any izay izy sy Njato namany e! Milamina izany. Andao hifety ny fandresentsika ry Neny a! Ndao retsy a! Tena tsy vanona, mpamono olona. Novonoiny ve Ranary? Avelao mihitsy handeha any. Za andeha hisava ilay ao anatin'ilay boaty. Kay! Ary aiza ary aho izany? Inona daholo ireto amin'ny tanako ireto? Hay! Marary sy manaintaina aho. Ity misy olona manatona ahy, manao blouse fotsy. Tena dokotera. Marary aho fa naninona tokoa moa? Hay! Zay vao tadidiko, nisy fiara nanenjika ahy. Hay! Tazako nijery ahy le feom-behivavy hoe maty aho, zay mihitsy. Ty eto le boaty. Efa nataoko tsara asitrika tsara. Ndraso aleo sokafana. Arafesina koa izany a! Inona daholo ireto taratasy sary ireto? Ss, aleo sokafana dia vakiana ity hoe e! Izaho Ranjatoarivony sy Laingo mirindra. Niteraka lahy tokana an'i Njatonirindra dia manoratra aminy ny fananana rehetra, tany, trano, fiara, vola. Izany hoe chèque. Hum. Arahan'ireo taratasy ara-panjakana mazava. Natao anio alatsinainy 10 oktobra 1990. Maninona tsara hoe lahy tokana? Zanak'i Laingo mirindra. Fa tsy landy? Inona no dikan'izany e? Tena tsy misy resaka landy sy ando mihitsy ato a! Andraso jerena ny sary. Olona efatra mianaka, iza daholo ireto? Io fa misy soratra ato ambadika. Nenina Laingo, Dadanjato, Nary, Rindra. An! Tena Ranary tokoa ity! Marina fa misy itovizana amin'ny landy ity laingo ity fa tena tsy izy kosa aloha an! Sary mariazy lehibe, reto misy miaraka amin'ny fianakaviana, laingo sy njato. Tena raha landy ity mitrotro zazavavy kely ity, hiandy ve izany io? Fa inon'ny landy ity laingo ity e? Humm! Ny mazava aloha hatreto an, dia tsy renin'i Rindra izy. Ary tsy manana ray tam-po koa Rindra. Tsy fantatr'i Rindra mazava ho azy. Sûr fa Ranary no mahalala ny fandehan'ny sasany rehetra. Andraso aloha asitrika aloha ireto didim-pananana sy sary ireto e. Ato anaty fonom-pandriana ato. Dia aleo eto aloha ny boaty, mila fantatr'i Rindra ny marina. Ary aleo hidina kely aloha. Ah! Tena misy tonga izany, sanatria izy mianaka ve? Za aty tsy nahavita n'inon'inona fa variana tamin'ilay boaty. Ny vola indray ve ry Neny no adino a! Ah! Izy mianaka, loza indray anio. Ary toa tsy nanao n'inon'inona mihitsy kala izany inona ity fa naninona fotsiny tato? Fa ahoana? Lozana an'ilety doza tato fotsiny? Valio izay fa za lozan'ity mihanahana sy mangovitra fotsiny eo. Eny re tompoko fa mitazo daholo aho izao e. Ary haingana ary e! Sh! Inona izany e? Andriamanitra ô! Nianjera ilay boaty. Zay vao vita. F'inona daholo reto e? Hum! Ny tsiambaratelo reto! Fa taiza no nahitan'ity an'ireo? Nary nanatitra an'ireo omena an'i Rindra hono. Soa ihany f'efa any am-pasana! Efa nahiko mihitsy. Rofy malaky ry Ando a! Ary sao dia mbola misy zavatra hafa any? Tsy misy tompoko. Efa nojeren-dry izany ireo? Tandremo mandainga fa manaraka an-dRanary any ity a! Aa, tsy nojereko tompoko. Ndao dorana ho may daholo any ireo. Zay mihitsy reto ka! Tena mbola tsy salama aho izany. Aleo aloha hiandry izay hivoahan'ny rindra eto. Efa niantso azy ihany ilay mpiandry vavahady fa aleo hotazomiko aloha ity sary ity hampitoviako azy tsara. Tena tia tamin'ny mierikerika ity izy. Andraso aloha tonga dia hanatonako. Manahoana indrindra? Manahoana tompoko ô? Ianao angaha le nitady ahy? Ehe, za indrindra. Nary, naman-drainao fahiny. Mila mamita ny adidiko aminao aho. Sao dia ho faty eto ihany. An? Fa adidy inona moa izany azafady? Hitanao tsara angamba fa maratra mafy aho izao a! Vokatry ny nataon'i Landy sy Ando io. An? Nampamonoany sy nanakaramany olona aho. Inona tsara hoe rangahy ity? Sady, sady ianao ohatran'ny tsy fantako hoe iza akory ka! Izao rindra, tsy manam-potoana lava be aminao aho. Misy zavatra napetrako any amin'i Rina soa vadinao any an. Ao ny marina retraretra momba anao. Fa marina inona e? Tena misy zavatra tsy fantako angaha ka hoe tsy nolazain'i Neny ahy? Aa, tsy reninao Ralandy fa nenitoanao e! Rahavavin-dreninao iny. An? Inona tsara hoe rangahy ity? Vao herintaona monja ianao no maty laingo reninao e! Ss! Adala ianao rangahy ty a! Rindra a! Te hanakorontana ny fiainako fotsiny ianao! Rindra a! Aa! Aleoko miala mihitsy aloha ka! Rindra! Rindra! Ah! Tena lasa izy. Huh! Miala any neny neny! Lasa ity mamonjy fandriana. Tandremo manova fihetsika eo an! Tena zay! Dry! Toa kivikivy be ihany ialahy zany fa marary angaha? Nisy rangahy nanadala ahy zay ry neny a! Tany am-piasana anay tany. Ka nanadala ahoana e? Andraso nge aloha hisaika kely vetivety aho aloha e! Haka saina kely mihitsy fa tsy. Rindra! Rindra! Azafady iray segondra fotsiny nge e! Kay mbola ilay rangahy ity ihany? Mialà lavitra ahy rangahy ianao a! Sao dia lazaiko fa mpanendaka eo ianao a! Hein! Eny e! Andeha ary tsy ho hitanao intsony mihitsy. Jereo nge fa mijaly ry Nasoa vadinao e! Mety ho faty mihitsy aza izy manoatra noho ny ireny mpiasa trano ireny. Lasa hoa ianao mandeha any a! Sao dia hentsoiko polisy eo ianao? Eny e! Veloma ianao Rindra! Enga anie ka hihiratra eo am-pototry ny mazava ianao. Lehilahy lasa adala tsy. Sh. Hono hoa ry Neny, tsy mahatsikaritra zavatra hafahafa mirindra ve hoa Neny e? Hum, fa zavatra ohatry ny ahoana akia izany a? Ohatran'ny lasalasa saina izany, ohatran'ny tsy dia ahitan-teny izany koa. Indroa na intelo manontany azy ianao vao maheno izy. Sao dia mba mitantara zavatra tany ary kala Jeannine io. Humm. Raha izay aloha tsy marina ka. Satria raha tsy efa matory mihitsy ry zareo tsy miala eo am-baravarana eo aho mihaino resaka. Rindra a! Hum? Misy mahazo anao angaha? Tato ho ato izay ianao toa lasa vinany be izany foana, fa misy inona e? Lasa saina aho momba an'le rangahy mivaha zay e! Fantany daholo nge tsika e! Rangahy iza? Dia ahoana hozy taminao? Zavatra betsaka mahakasika ny fiainako no lazainy. Mety ho Ranary ve? Nefa izy ary efa novonoin'ny zareo ko. Aa, sady aleo aloha ho any izany rangahy fa tsy mankarary ny andohako fotsiny. Iny fa lasa rindra ry Neny a! Meo ahy aloha ilay vekibo hoditra be andriako iny hivelesako azy. Eo ambony seza io ka! Haingana! Mitsangàna teo! Tsangàna teo ty hoa! Eny re madama a! Lazao haingana ny marina. Inona no lazain-dry indrindra? Tsy nilaza n'inon'inona taminy aho. Lainga izany. Mpireto hiteny izy ry Neny a! Zany ary tatazo! Ay! Aoka re fa marary e! Ka ahoana ary e? Hiteny? Sa tsy hiteny? Anontanio izy e! Tsy niteny n'inon'inona taminy aho. Mandra-pahoviana no hifarana izao? Tena marary aho. Rinasoa a! Tsika roa koa ne toa ohatran'ny mitovy ihany e! Toa samy tsy ahitan-teny izany. Fa maninona e? Tsy maninona re e! Mba te hamangy an'i Neny aho raha mety aminao, dia hijanona haka rivotra kely any. Maninona moa izany? Tsy maninona izany fa afaka mandeha ndry e! Ary avia aty. Ao. Ao fihaingo kely aloha ndry fa toa ohatran'ny hoe malahelo be izany ny fahitako an-dry a! Hay! Marary ny lamosiko! Fa, fa maninona e? Ao hijereko izany e! Aa, aoka izao ihany ka! Hein! Efa izay. Misy zavatra afenin-dry ahy mihitsy a! Ao jereko mihitsy izany, ao haingana, ao! Sh! Ry lanitra ô! Fa, fa naninona ity lamosinao ity an? Naninona? Avia ety haingana ry raha hihaino. Malaky. Nianjera aho. Mandainga ianao ry Rinasoa a! Tsory ny marina! Ary sao dia marina ihany ary le nolazain'le rangahy be ahy iny e? Rangahy iza izany e? Hum, tsy fantatro retsy a! Izay no izy fa asa ianao raha ino e! Avelao ahy hisintaka rahampitso aloha. Miala tsiny betsaka amin-dry akia ry Rinasoa fa tsy afaka na dia ny hanatitra an-dry akory aza. Fa zao, reto misy vola an! Dia mandehana taxi. Tsy maninona izany. Mandehana ianao fa amboariko miadana ny entako. Miantsoa matetika ary an! Bisous ndry an! Mouah. Hum! Iny fa lasa Rindra. Tao amin'izay aleha aho. Fa manantena handeha ho aiza moa ndriko ity e? Apetrao ny entana! Avelao aloha hanaovako azy dia azony tsara ry Neny a! Fa ahoana kosa e? Lazao azy hoe malahelo ndry dia te hijanona. Tsy maintsy mandeha ka! Reraka loatra aho. Dia iza no hanao ny raharahanay ato? Mandingana indray mandingana io nge e! Esory ny tanana a! Odryy, fa mba haninona hono za ty izy? Esory ny tanana tsy hikasika ny voloko a! Inona ianao? Andray! Ataovy io ry Anto fa tena mandreraka mihitsy a! Sahy manohatra! Tsy te ho tonga amin'izao aho fa saingy mihoatra ny fefy loatra ny ataonareo ahy ka tsy zakako. Inn koa ny an'ity ary e! Za kosa aloha tsy hanaiky tsony fa matiko ity. Iny ary tatazo koa! Maty aho mama ah! Vaky raha be ny oron-dry sy ny vavan-dry ry Ando a! Mitsangàna akia! Ataovy ihany io! Za tsy mahatsangana marina e! Tena marary be ny lamosiko. Andriamanitro ô! Fa inona ity ataonareo? Misaraha! Misaraha teo haingakaingana! Hitako an miantso tsisy mamaly mihitsy nareo! Dia jereo vaky ny vavan'ity maninona io? Ka zao ny vehivavy nalainao vady e! Zao ifandimbiasan'izao izay mianaka e! Fandimbiasan'ny maninona? Vononiko! Tsy maintsy mamaly kosa aho na tsy faly aza ianao ry Rindra a! Tsy azoko mihitsy nareo reto! Tsy zakako intsony ny ataon'ireo ahy ry Rindra a! Matim-bono! Mpiasa an-tranonareo! Tereo rahalahy andeha hilaza ny marina momba anao. Tsy reninao akory izy. Nafenina ny didy miafina tokony homena anao. Mbola novonoiny koa ny vavolombelona an'izany. Maninona tsara hoe ry Rinasoa o? Izany Fa e! inona daholo izany lazainao izany, inona? Tsy henonao tsara angaha ry Rindra? I Ando no tokony ho vadinao fa tsy izaho velively. Maninona tsara? Inona ity lazainao? Ho afototrao izany izay sy ny anabaviko? Sady jereo ny nanaovanao an'zareo. Tena neveriko fa mba olona hendry ianao. Lasa ianao mandeha any! Handeha mihitsy aho ary tsy hiverina intsony. Tandrema tena. Tandrema ianao tena sao maty ohatran-dRinjato sy Ranary ary laingo reninao koa. Maninona tsara? Afaka mba manazava momba an'izany rehetra izany ve ianao ry Neny an? Zany ve no ambony sa zay maratra nataony ohatr'izao ry Rindra? Ah, marina izany. Andao tokoa ary aloha hamonjy dokotera tsika e! Dia ahoana ny hevitrao ry Neny a? Toa ho votsitra vady harem-be trano be nge tsika mianaka e! Vahaolana tsotra retsy a! Fafao any, karamao ny jiolahy akamantsika. Sady mandry tsy lavo loha be rindra a! Eny e! Aiza ary le rangahy adala iny? Tena nanenenako rangahy ny tsy nihenoana azy a! Inona marina ary no tena momba ahy e? Rahanary, manahoana ianao? Ary tamin'ny fomba ahoana no nahitanao ny misy ahy? Manahoana nareo? Nanara-maso akaiky ny zava-niseho rehetra ako. Aza matahotra fa efa eo am-pelatanan'ny manam-pahefana ny raharaha rehetrarehetra e. Nahatratra olona ry zareo haka ny rindrintsika. Za no vavolombelona e. Zany e! Aa ao aloha mandrosoa e! Ah, mandeha ny fotoana ka. Nanemotra ny diako aho noho ity raharaha ity. Eto ny reninao dia ndao hiala eto haingana tsika hanatona ny manam-pahefana. Inona Rindra fa tany? Eny tokoa. Manahoana ianao Rindra? Rinasoa, Rahanary, soa fa hitako ianao ramose a! Tena nitady anao mihitsy aho ary polisy feno fiara. Fa ahoana e? Andao aloha e! Any an-tranonareo ianao mahalala ny marina. Izay mihitsy. Ao, miakara! Malaky! Andao ary e! Midira sy ry Rindra. Toa misalasala ianao e! Hein? Ka. Rindra? Ranary? Rinasoa? Fa ahoana izao e? Tsy maty aho akory fa velona soamantsara e! Ela nitoratorahana ianao ka nahavoa mason'angatra ary namono biby tsy mahafaty ka ifoteran'ny rambony androany. Ranary. Ty res dia jereo, sisa porofo tsy may ty. Andraso hoe! Fa sarin'iza ireto telo mianaka ireto e? Vakio ny soratra ao ambadika dia ho fantatrao e! Andraso hoe! Njato, Laingo, Rindra Fitovolana. Ty koa iza? Njato, Laingo, Nary, Bevoka Valovolana Ndrindra. Fa inona daholo no dikan'izao e? Tena eto vao vita ny aminay. E! Tandremo ny fihetsika arakalakely fa efa feno polisy hatrany ivelany a! Ty mbola misy. Sokafy dia vakio mafy ho henon'ny rehetra. Humm! Ndraso ary. Za Ranjatoarivony sy Laingonirina ray sy reny niteraka an'i Ranjato Rindra dia manoratra sy manolotra madiodio ny fananana rehetra ho azy manontolo. Chèque sy vola rehetra, trano, tany, fiara, arahin'ireo porofo mazava, natao androany alatsinainy 1990. Fa ahoana daholo izany ry Neny a? Fa ahoana? An? Valio aho fa aza lozanao mangina fotsiny eo e! Shh! Laingo nirina ny reninao ry Rindra a! Tsinontsinonao akory io! Voan'ny homamiadan'ny fo izy raha mbola kely ianao. Ngamba fantatrao i Haingo? Fantatro tsara mihitsy ka! Ny reniny ny zandrin'ny reninao iray tam-po aminy e! Nalain-drainao vady izy saingy ny fon-dRalandy ny ainy. Maty nefa izy avy eo. Ray tetika aminy rahateo koa i Haingo. Ralandy dia namana tsotra ihany, nanan-janaka nianto tany ho any. Dia naditra moa Ralandy avy eo. Narary mafy indray Njato rainao, fa na niana navela ho faty dia maty tao e! Andivana ny harem-be! An? Ny tsy fantany nefa dia hay efa misoratra taminy ny zavatra retraretra ka napetrak'i Njato taty amiko izany. Andriamanitra ô! Marina ve izany? Valio ahy! Rindra, mifona re e. Mifonafona inona? Vonjeo aho fa aza avela ho entin'ireo polisy ireo e! Tadidio fa nitia anao anie aho zanako e! Nanalehibe anao ohatran'izao. Hitako ary ry Ando hafahafa be ny fihetsikao tamiko sy tamin'i Rinasoa. Mpihatsaravelatsihy, nanara-manjolahy namono an'i Ranary sy izay mianaka. Hay tsy maty Ranary fa velona soamatsara. Andray marina! Fa nahoana no dia nafeninao tamiko ny marina e? Nofafanao tsy nisy tavela ny mombamomba ny reniko retraretra. Aok'izay ry Rindra. Tonga ny fotoana hijinjan'izy ireo ny voa ratsy nafafiny. Eto ry zareo sefo a! Ho eto any mihitsy ireo rangaha fa tsy. Rindra, Rindra, vonjeo zahay moa e! Shh! Ok e! Neny Landy no tena tompon'antoka amin'izao re fa za ange nanaraka fotsiny e! Lasa mandeha fa tarana boanjy foto bonemba e! Fona re! Fona e! Rindra, reto raiso, raiso ny taratasy retraretra. Ao no misy an'ireo didy miafina. Tena tsy nampoiziko mihitsy e! Tena misaotra betsaka Ranary a! Malalaka ny tranoko hidiranao dia mifona aminareo aho fa tena tena jamba ry reto a! Rinasoa, mamelà ve ndry? Modia moa e! Mba miangavy kia! Aa! Rehefa tonga teto Madagasikara ange dia nanemotra ny diako e! Noho Njato namako io. Dia noho ianao koa ry Rindra. Tsangana ianao Rindra fa aza mandohalika ah. Mifona. Tiako ianao fa vadiko, mamela anao aho. Dia hody eto izahay sy Neny ah. Misaotra akia. Dia misaotra anareo koa. Aa! Mirary anareo hahazo dimby sy fara sy tokantrano sambatra e! Ho tanteraka tokoa anie izany e! Misaotra Ranary a! Natolotry ny Malaimisaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra lohateny hoe Didy miafina. Tantara nosoratan'i Voahanginirina Francia. Novelomin'i Aina Soa, Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Iary ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.